Salama daholo nareo! Izy no Haingo. Izy no Felana. Za no Finoana. Za no Lalaina. Zareo no atao hoe. Marana Sisters! Hafa kely mahita anay hoe anankiroa fotsiny ato, ohatran'ny hoe tsy mety mandeha izany ilay lalao raha tsy mba hoe mba asiana mba misy olona kosa miaraka aminay. Aiza hoe dia izay roa vavy irery fotsiny e, sa ahoana hoy sisa Izay mihitsy aloha tsika hiantso olona e. Aleo asiana olona ihany angambany an. Iza re aloha ny antsointsika e? Hum. Noho izany aloha asiantsika guest kely angambany ilay vidéo e. Guest antsika voalohany izany an, guest efa fantatrareo, efa tato amin'ny pejy ilay olona. Tsy iza izany fa i. Elson! Salama daholo nareo. Ny guest antsika manaraka izany an, dia fantatrareo rehetra angambany izy an, tsy iza izany fa i. Fy! Izao izany an dia amin'ny 23h47 dikan'izany an latsaka 10 minitra eo no eo an ny amin'ny 12 alina. Amin'izao paozipaozinay izao izany an dia mba efa hitanareo hoe inona ilay vidéo atao androany. Concept na vidéo izay tena tian'i Fy manokana moa izany izy ity an. Dia izay ny andeha ataontsika androany le. Tsidodo! Le tsidodo moa izany an dia challenge kely anankiray izay efa nataonay an tamin'izany an f'efa niteny izay hoe aza dia atao matetika izy ity fa tsy ara-pahasalamana loatra. Tsy indraindray ihany za manao anazy rehefa ohatra hoe vacances na zavatra ohatr'izany fa aza atao matetika. Hazavao kely hoe inona ilay izy raha. Za mihitsy ve manazava? Ie. Le concept an'le tsidodo zany raha avy aty amina manokana de tsy matory. Zay matory farany an zany no mandresy. Dia mandresy inona anefa? Mahazo môny ay. Avy any amin'ny Haingo alefa any amin'ny Taptap Send. Merci Haingo! Code promo ampiasaina amin'ny Taptap Send dia. Salam! Zay! Mazava angamba izay dia ndao amin'izay tonga dia hilalao e. Mandritra an'ity soirée ity zany tsika dia hisy fanontaniana foana alefa eny antsefatsefan'ny soirée a, dia chiffre tsy maintsy valin'ny fanontaniana ho apetraka, dia izay lavitra indrindra an'ilay tena valiny zany a mahazo malus kely na izay akaiky indrindra mahazo bonus kely. Izay lavitra indrindra zany a mikipy maso mandritra ny 5 minutes. Bien sûr miezaka tsy matory zany ilay olona mikipy maso, fa raha tafatory izy anatin'ny 5 minutes ka antsoiny intelo ny anarany a, raha tsy mifoha izy amin'izay a tonga dia resy zany izy. Tsisy mikitika eo, tsisy hoe fohazina hoe ye ye fa antsoina fotsiny rehefa tsy mamaly izy dia vita ny aminy. Éliminé. Tamin'ny oviana nisy mouchoir à jeter voalohany? 1900 ve ça, 1800? Ny ahy 1846. Ny anahy 1935. Ny anahy 1920. Ny ahy 1900. Fa te hatory be tsy 1900. 16e siècle hono. Ny anahy ny akaiky. Ny anahy ny akaiky. 1800. Bonne nuit lo, bisous lo. Nareo ki mba mitenena amin'izay tsy matory. Ah. Eh, ito marina anie teneno hoe mikipy maso mandritra ny 10 minutes fa tsy miteny hoe 5 minutes fa tsisy miteny hoe tsy mahazo miteny a. Aleo tsy miteny. Ilay radria mbola fotoako eny a. Mangina. For your mercy never fails. Andriamanitra tena mampiresy anareo matahotra eto. Eh. Ye! Te hatory be aho zany. Raha zao zao matory to dia matory aho. Zay. Bon, satria moa zany a tsy nampatory amin'ny finoana ilay izy satria izy niresaka fotsiny a, dia asiantsika hoe question anankiray manaraka. Eo dia ilay anankiray no anankiray koa natory. Eh, tarihan'ny be anareo roa ireo re tena hita be eo amin'ilay Ouais, fa manino zany hoe ny rôle e? Ohatray. Tamin'ny taona firy no nivoaka ny hiran'i Justin Bieber voalohany? Vonona daholo a. Isa. Roa, telo, 2012. 2009. 2010 ve? Baby. Firy ny an'ireo? 12 a? Ny anahy 10, ny anahy 9. Justin Bieber zany ve 2006 tsy voateraka e? 2009. Tsy voa ihany ilay zao ndry manao an'ilay gasy. Non, 2006 mbola lavitra. 3 ans nge différence ny amin'ny 2006 et 3 ans koa différence ny amin'ny 2000. Araka manao an'ilay malus nareo. Ianao eto matory dia za eto. Fa tena 2010 ilay baby satria avy baby ilay raha voalohany. Aa, tsisy mifanarahana hoe atao izay mampatory fa hozy izy nareo fotsiny hoe mangina. Etsy a, no mikipy ny maso. Ie, zay fa tsy ampiana nounours sy Mampahatonga indrindra ilay nounours, mba faly fotsiny ilay nounours akaikindreo dia akaiky ohatr'izany nounours. Akipy maso. Kipy maso fotsiny. Averinay le mino tenareo mbola misy menomenona ohatr'izany. Le izy hoe manana atao de zay. Avereno. Non. Ebena be ny masony izy mbola hiasa rahampitso. Tsy aleonao ve aloha matory fa ianao ary zany efa miasa. Ny amin'ity fanontaniana manaraka ity zany a, dia bonus indray ny azy le olona marina le fanontaniana le akaiky indrindra zany. Firy kilometra ny halavan-dalana Antsiranana Toliara? 1500. Nenah foana zany miavaka foana e. Nenao koa tsy efa lalana nankany Seychelles. Diego Toliara no resaka. Ça reste de 2038 kilomètres. Nen'iza ny ambany indrindra teo? Nenah zany. 2038 kilomètres zany le izy. Oh. Mitsangana ery mi se dégourdir les jambes. Mandritra ny 2 minutes. Ny ataoko zao raha mahazo le vola, hividy tekateka, de hividy glace a, de janona aty a. Fanontaniana manaraka zany zao a, malus indray ny azon'le olona izay lavitra indrindra indray zany ny valiteniny a. Kipy maso izy mandritra 10 minutes a, dia mihaino hira le mampatory reny zany izy. Firy taona Bob l'éponge tamin'ny diffusion voalohany an'ilay horonantsary? Vonona daholo a? Isa, roa, telo. 33. Eh, Bob l'éponge resaka hoe Jesosy a. 13. 13 ans hono tamin'ny diffusion voalohany tamin'ny 99. Fa tsy matory zany a, 200 000 ariary ty dada. Kipy maso i Andekako ty to de tsisy haiko intsony nareo. Mafy be ilay izy. Mbola tsy. Fi. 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 Oui. Ah oui. Ah oui. Tena magneno ve Dita? Na eny iny? Efa resy e. Ah. Efa resy dry. Ah. Ah. Tary zao to tany olona vao. Resy ahoana? Ianao ary vao teo ny antso anako. Efa natsony telo dry teo. Tena maly ako. Fi. Ka le écouteur-nareo kosa vety. To de tsy hainiko intsony ny eto ambonin'ny tany. Saika efa lasy finoana dia figo. Fi moa indrindra indrindra. Ah, mety velombelona kely satria efa nahita torimaso kely izy. Zay mihitsy no tena mbola. Amin'ity fanontaniana ity zany satria ohatra mbola eto daholo ihany zay. Mamaso Le bonus. izy tsy matory pendant 20 minutes. Ny telo zany matory 20 minutes. Ie. De Zay. piana jiro. Afaka hipiana ny jiro a. Dia rehefa le foaziny iny mbola ao anaty aminay zany. Firy kilometra ny halavan'ny fleuve lava indrindra eto an-tany? Asolo za mbola mieritreritra. Efa saranga. Ty manko na ndry mandresy na ndry resy. Zay fotsiny. Isa. Raso aloha e. Fa maninona zany rehefa zany manisa de ndraso aloha. Mbola mieritreritra ny olona. Eritrereto ary. Som zay ry tian'izy io. Isa, roa, telo. 1590. Zay manakaiky indrindra ki dada. Ha, za zao tena nieritreritra mihitsy tena. Ah. Deux ny Deux anazy. mille ny anazy dia ndry ty. 590. Mitovy ihany le terrain le 51. Aiza ny 20 minutes anareo telo aloha Za aloha haiko hoe tsy ho resy amin'ity koa. Za koa aloha tsy ho resy amin'ity Fa fa Elson mety ianao tafatory jery maresy vidéo. eo. Zay. Le raha ohatra ka hoe tapitra ny 20 minutes de izy tafatory Dia de tsika miantso. mamoa anazy. Period. Ary zao a, rehefa vita le tsy mikofoka mihitsy aloha fa aloha manatona eto fotsiny eo satria ianao sao dia mihetsika iny a. Misy mifotan. Alefaso e. Za tsy mahazo anara tsy ohatr'izao no matory. Ary sao efa maty sesy dia finoana matory mifiato. Bonne nuit les filles. Finoana. Finoana. Lalaina. Fi. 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 Bye bye les filles. Efa avy nifaninantsony nareo zay vao nampiretina ny jiro. Non. Fy. Intelo ndry ary ny ny efatra mihitsy ndry teo. C'est pas vrai. Ao ary jerentsika amin'izay ny vidéo. Tena jereo ilay vidéo. Tena jereo ilay vidéo fa tsy mila zany. Tena nampiretina ny jiro zay ndry vao nitsangana. Tsy resiresinao zany a. Ah, ianao koa miantso. Sady lavitra be izy Hita hoa, tsisy maheno zany. Mangina. Tokony miteny ianao hoe fi, fi. Firy centimètre ny halavan'ny olona fohy indrindra teto an-tany? Isa, roa, telo, 15. 15 centimètres telo. Tsy haiko za fa saika niteny 10 en plus. 15 ohatra zay osa be olona. Mbola tsy atory eny ary tony mbola on se revoit dans 20 minutes. Combien, hein? Rehefa velson raha tsy ela matory. Zay. Asa tsy matonga. Babainareo rehefa avy eo. Rehefa avy eo. 20 minutes, hein? Place. Tena mahery tena mafy le sipa. Na gainantsika manaraka azy. Ataontsika mikipo azy 30 minutes. Atao sérieux. Tena mbola zay ihany ny resy. Hito zay sy fito. Zay tsy matory intsony. Tsisy matory Eh, zany. Raha ohatra ka hoe matory nareo Rehefa a. resaka tsisy ady hevitra. Firy ny firenena ao amin'ny continent africain? Maty avy zany. Ataoko pif any rangahy ty a. Tsara koa to de mitonontonona comme ça ohatra fa tsy Isa, roa, telo, 54. Ouais, efa ahoana Tena 54 no teneniko teo. Right, so you sleep for 40 minutes. 30 minutes de tena rendrika. Ah, Veloma daholo. The moment I wake up, before I put on my makeup, makeup, say a little prayer for you. Elson. Tsara be. Tena lasa kilatika. Eto a, taitry Elson zao io a. Azanga matory. Matory kely e, 40 minutes. Tena akory na za moa. Efatra latsaka fahatelo za. Firy ny langue misy eran-tany? Azo fa andinika kely. Satria misy pays hoe mitovy langue. Tsy haiko, tsara, Isa, roa, telo, 190. 7000 langues. Telo 40 minutes aloha. 3h07 zao. Lalaina. Lalaina. Bonne nuit, Lalaina. Lalaina. Bonne nuit. Lalay! Atolotry lafaranana an'ilay vidéo e. Lalaina. Lasa aiza ny vola? Bref, arabaina zany ianao raha misy nahazo. Yeah, nandresy any farany. Amin'ny 4 maraina izao. Lava kosa aloha le 40 minutes aloha. Efa hitanareo teo moa izany fa zay sy fy efa loloha ihany dia efa tapitra ny lalao a. Dia na dia niezaka mafy dia mafy ary Lalaina dia resin'ny torimaso izy. Noho izany dia mivoaka mpandresy androany a Elsa. Amin'ny 4 izao a, nanomboka an'ilay izy izany izay minuit teo a, adin'ny 4 fotsiny. Efa fantatra koa moa izany hoe efa tsy mitovy amin'ny taloha intsony ny vatana. Ho alefa ny haingo amin'ny alalan'ny Taptap Send izany a, le volan'ny mpandresy a. Mahazo 5 € de bonus a, zay mampiasa le code promo Salama. Salama. Fa Zay. Efa amin'ny 4 maraina izao fa aloha amin'izay andeha hatory amin'izay a, fa aza adino misaotra betsaka ny fiany fahiny a teto amin'ny pejiny Malala Sisters a. Mankasitraka ka tsy nandresy. Misaotra ny. Intéressant ihany koa nanaiky ny vahiny indray teto amin'ny pejy a. Dia izay manaraka manao bebe kokoa fira. Izay ihany. Ah, miala. Aza kivy amin'izany, mangina e. Veloma.